Kristy fiainantsika. Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Jaona toko 10 andininy 10 tapany B. Site web kristifiainantsika point com. Fahasoavana lehibe ho antsika ny fahafahantsika miaraka midinidinika toy izao. Hahatonga an'i Kristy tokoa ho fiainantsika isan'andro. Dia faly an! Miarahaba anao. Aza afa-po amin'ny antonontonony. Aza afa-po amin'ny antonontonony, fa manahafa amin'i Paoly Apostoly niteny hoe, Efa niady ny ady tsara aho, nahatanteraka ny fihazakazahako aho. Timoty faharoa toko fahefatra andininy fahafito tapany faharoa. Tian'ny olona tian'ny olona maro an ity tenin'ny fijoroana vavolombelon'i Paoly Apostoly ity, indrindra rehefa misy fahoriana na iza na iza nodimandry dia io teny io mandrakariva no atao ao anatin'ny taratasy filazana. Tena nahatanteraka ny fihazakazahany tokoa ve ilay olona nodimandry? Sa ny olona velona ve niady ny ady tsaran'ny finoana tokoa? Mandrakariva dia afa-po amin'ny antonontonony isika Malagasy na dia ny kristianina aza. Hoy tsika hoe mbô miasa asa eto e! Fa tsy tena miasa. Mivarobarotra e! Mambolimboly e! Mbô miompiompy e! Mianatranatra izay hoy ny mpianatra. Ary betsaka ara no mivavabavaka fa tsy tena mivavaka, any ka tsy mampaninona azy koa ny mangalangalatra fa sy ny mandaingandainga, tsy tena mangalatra io izy ary tsy tena mandainga fa mangalangalatra sy mandaingandainga. Hany ka rehefa miady amin'ny devoly sy miady amin'ny fanaon'izao amin'ny fanao izao tontolo izao koa dia tsy tena miady fa ny devoly angaha hitsitsy anao? Ny tena iraky ny Tompo an dia mamarana tsara ara-potoana ny iraka niantsoana azy tahaka ny fanaon'ny mpihazakazaka. Aza afa-po amin'ny antonontonony sy ny hoe fandraisana anjara ny zava-dehibe, tsy manao an'izany ny iraky ny Tompo. Tanteraho tsara ny fihazakazahanao, hazakazaka masina fanatanterahana ny iraka niantsoan'ny Tompo anao. Dia mahereza indrindra fa momba anao ny Tompo. Hivavaka isika. Jeso ô, ampio izahay, tariho izahay mba ho tia Anao amin'ny fonay rehetra, amin'ny saina rehetra, amin'ny fanahinay rehetra ary amin'ny herinay rehetra. Amen. Kristy fiainantsika no. Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, Izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Jaona toko 10 andininy 10 tapany B. Site web kristifiainantsika point com. Filazantsara.